Sy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy roa tsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no taniketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous, délivre-nous de tout. Fa sisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy roa tsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika atikoatran'isika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, tsy misy efitrefo. Ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara ran'olotra ny ainy, olo raika. Ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy dia sambatra antsika mahasafa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarana amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Ramason eto amin'ny radio Fania. Vonjeo zahay ry Tompo Andriamanitray ka angony avy amin'ireo hafa firenena mba hidera ny anaranao masina sy faly amin'ny fidaragnanao. Nalaigny avy tao amin'ny salamo faha 500. Ankafaliana ankaravoagna magnano mbola tsara akory aby atsika jiaby agnaty tokantragno agny. Atsika tsy mitsahatra tsy tapaka manjoy magnaraka trany ity onjam-peo mamitsika ity. Onjam-peo natao hagnitaragna ny vaovao mahafaly Kristy sy ampitambatra atsika jiaby tsisy zanaka kalo hafa fa sambolo raiky. Ny anty saoragna anareo zay tsy mitsahatra magnaraka ity sy mitandregny onjam-peo tsika ary manasanao ampagnajagna ary hagnaraka hanjoy atrany itandregny ny toroteny ndraiky fampianaragna hoentin'ny ray aman-drenitsika son excellence Monseigneur Archevêque amin'ny fampianaragna maro samihafa magnoloagna reo vaky teny masina rosy ny eglizy amintsika ary agnatin'izay no itandregny asantsika izany ampitiavagna, ampinona ary amin'ny fanantenana magnoloagna ny toroteny sy fampianaragna hoentiny amintsika amin'izao alahady fa 4 tsotra mandavantaona izao. Ary agnatin'izay ny eglizy manolotry ny loahevitra lehibe amintsika dia ny hoe iza i Kristy amintsika. Hoentintsika misaintsaina mandiniky sy agnatsika mandritra ny herinandro ary izany amin'izao andro alahady masina izao. Fankalazana ny tenin'Andriamanitra, vaky teny masina voalohany, boky Deutéronome. Tamin'izany andro zany, i Moizy niteny tamin'ny vahoaka nanao hoe: anangana mpaminana anankiray tahaka ahy eo afovoanao, eo amin'ny iray firenena aminao ny Tompo Andriamanitrao. Hoenoinareo izy. Izany no angatahinao tamin'ny Tompo Andriamanitrao tany Oreba. Izany no anangatahinao tamin'ny Tompo Andriamanitrao tany Oreba. Tamin'ny andro nivoriana nataonao hoe: aoka tsy ho feon'ny Tompo Andriamanitrao intsony no hoentiko. Aoka tsy ho feon'ny Tompo Andriamanitrao intsony no hoeniko. Ary aoka tsy hahita izany afo lehibe izany intsony aho, fa ndreo maty. Dia hoy ny Tompo tamiko, tsara ny voalazan'izy ireo. Ananganako mpaminana anankiray tahaka anao, avy eo amin'ny iray firenena aminao izy,
apetrako eo ambavany teniko dia holazainy amin'izy ireo ny zavatra rehetra andindiako azy. Ka raha misy tsy mihaino ny teniko izay holazainy amin'ny anara dia izaho no ampamoaka azy ny amin'izany. Fa ny mpaminany izay entany mpiavonavonana kosa ka manambara amin'ny anarako ny tsy nodidiko holazainy na miteny amin'ny anaran'Andriamanitra hafa dia ho faty izany mpaminany izany. Izany ary ny tenin'ny Tompo. Isaorana ke Andriamanitra. Henone Tompo, Sanyamsonsija. Henone Tompo, Sanyamsonsija. Henone Tompo, Sanyamsonsija. Henone Tompo, Sanyamsonsija. Avini falika ubruni Tompo, laivato lampisi funzizi, anea makewanuloni sauce. Kira siang sariang kalazazi, Izandemanitra saditu, Azakanira wandemanikiafa. Yafinitanya wapelatanan, Tapuni vohitra azikyo, nataony kasi ny ranomasina. Anetasikyo afahasatanany, imiondre amin'ny akofa. Sakare tompona nanao atsika. Henone Tompo, Sanyamsonsija. Henone Tompo, Sanyamsonsija. Izy ny tenany manitsika, sika vahoaka sy ondry fiandriny, iaino azy ve ianareo anio Zango ambarany silazany, Azande mafotony tany anezitra, Tany masasany meriva. Nasana rateny sapahany, kanefa nahita ny asa vita, hitarana kity efapolo taona. Natofoka natezitrany, Wakapanisitoko idia, Mety alalany tena lalako. Henone Tompo, Sanyamsonsija. Henone Tompo, Sanyamsonsija. Kaniani, Fireto tsy adana miaraka amiko, andesika isaotra ny tompontsika. Izay mifidatsika, Zanany mety miantso atsika, Raha io samenatsika. Henone Tompo, Sanyamsonsija. Henone Tompo, Sanyamsonsija. Henone Tompo, Sanyamsonsija. Henone Tompo, Sanyamsonsija. Vaky teny masina faharoa, taratasy voalohan'ny masina Paoly apôstôly ho an'ny kristianina tany Korinty. Ry kristianina hava, tsy tiako ho maro ahina ianareo, izay tsy manambady dia miahy ny momba ny Tompo, mba hahafaly ny Tompo, fa ny lehilahy izay manambady kosa miahy ny momba izao fiainana izao, mba hahafaly ny vavy. Ka voazara izy. Toy izany koa ny vehivavy izay tsy manambady sy ny virjiny dia miahy ny momba ny Tompo, mba ho masina ny vatany amam-pagnahiny. Fa ny vehivavy izay manambady kosa dia miahy ny momba izao fiainana izao, mba hahafaly ny lahy. Ny aso anareo aneno ny lazako an'izany, fa tsy ny hamadika anareo intsony. Natoroko anareo ny tena mety kambananareo amin'ny Tompo tsy amantsampona. Izany ary ny tenin'ny Tompo, hisaorana ny Andriamanitra.
ombatsika mianakavy anyeny tompo ho tanteraka tokoa ny izany evanjely masina Jesosy Kristy tompontsika araka ny soratany masina marika voninahitra neo anary tompo. Tamin'ny zanandro zany i Jesosy sy ny mpianany nakany Kafarnaoma ka sabata voalohany ihany dia niriky tao amin'ny sinagoga izy ary nampianatra ny olo. Dia gaga izy ireo tamin'ny fampianarany satria nampianatra azy toy ny manam-pahefana izy fa tsy mba tahaka ny mpanoran-dalàna. Ary tamin'ny sinagoga dia nisy lehilahy anakiraiky azo ny fanahy maloto ary ny antso mafy izy nagnano hoe mifampanina moa izaho sy ianao Jesosy avy any Nazareta, tonga ampahitalozanay va ianao? Fantatro fa raha ianao dia ilay masin'Andriamanitra. Fa nandrahona azy Jesosy ka nagnano hoe mangina ary mivoa amin'io lehilahy io. Ary ny fanahy maloto na mifantsintsintina azy dia niantso tamin'ny feo mafy ka nivoaka taminy. Gaga ny olona rehetra ka nifampilaza nagnano hoe inona ity? Fampianarana vaovao avy aiza ity? Fa ny fanahy maloto avy no didiny ka manaiky azy. Dia niely eran'ny Galilea rehetra nilazany. Izany ary ny teniny tompo dia ny ho anao ry Kristy. Ry kristianina hafa malala mitoetra ny fandaliana-ponoana iarahantsika manao amin'izao vaninandro mandavataona izao mba araky ny fandresika ivelomansika ny départ vaovao fiangana vaovao ka irisosika sikelikely makany amin'ny congrès eucharistique national CEN 2024 maheza ary sika manarorotra an'izao vanim-potoana izao mandinika ny anjara toeran'ny eucharistia amin'ny fiainantsika ka ho tanteraka amin'izay ny teny faneva mba sy ho slogan fotsiny dia ny fihavanana manasitrana an'izao tontolo izao piraitam-po ianareo jiaby ka raha toizasika amin'ny tapany fahatelo ny synodasika fahafito dia mitoy hoe mifampisimbana mifanasoa mikazo ny soambonana satria eglizy olo velomin'ny batemy miara-dalana miombona mandray atanana ka zary missionnaire tabernakla velona ry kristianina hava malala raha tamin'ny alahady lasa teo dia noalalintsika tokoa ary arak'izay fandaliana finoana zay fa nitare rasy tokoa ny tsy azovana fa nitoetra rasy azovana io fitondrantenantsika ratsy io dia azosika ovana raha mibebaka isika izay le averimberitsika hoe fivampenitra mahery ka anana an'izay chargement radical zay tanteraka io fivampenitra mahery vaika io raha mitoetra ao amin'Andriamanitsika raha mitoetra ao amin'i Jesosy ary Jesosy mitoetra ao amintsika
io mitoetra ao am Jesosy io ny dingana voalohany amin'ny fivelomana ny Eukaristia, zany hoe ny fiainana Eukaristika. Izany no antony anaovasika adoration, fibanjinana, fitsaona ny sakramenta masina mba hitoetra ao am Jesosy sika. Raha miova ho sara ny fitondrantenantsika dia miova ho sara ny fifandraisansika amin'ny zavaboary, ka mivelona ny vocation sika hatramin'ny voalohantsika, izany hoe zari-piambina, mpikolokolo, mikarakara ny zavaboary. Raha tanteraka io vocation sika io dia hamokatra voatsara sika ka ho feno hafaliana sy fiadanana itsika. Manomboka eo anivon'ny fianakaviana eglizy kely zany ezaka ataosika izany, tarihan'ny baba, tarihan'ny ray izay sisefo mamoritra fa ray mpitarika amin'ny fifanasoavana sy mifampisimbinana, ahitany tsirairay sy ny rehetra fivelarana marina, ilay fivelarana maha-olona manontolo sy olon-drehetra. Ary eto dia manana modely sika dia Masinda Joseph, eo ihany koa Lucien Bodifasolo Samba. Ary raha averimberina amintsika matetika ny loharano sy fototra n'izay fivelarana zay dia izy ireo nitoetra tao am Jesosy, na i Josefa zany na Lucien Bodifasolo, ka engany ahayana rarotra an'izao fiomanantsika amin'ny congrès eucharistique, ary indrindra amin'ny fankalazana ny congrès eucharistique mba hitoetra ao am Jesosy sika. Ka raha mitoetra ao am Jesosy sika dia miova, ary miova ny fiainantsika, ka io fiainantsika sy zarizary io zary fiainana ahitana fiadanana sy fivelarana marina tokoa. Ry kristiana havana, anoiza sika n'izany ary amin'izao Alahady sotra fa 4 mandavataona zao dia mametraka fanontaniana amintsika ireo vakiteny telo: iza marina moa i Kristy eo antsika, ary inona ny anjara toeran'ny Kristy eo amin'ny fiainansika? Mitoetra ao amin'ny Kristy tokoa ve isika? Ary Kristy ve mitoetra ao amintsika? Izy ve nifikirasika ka hitondratsika amin'ny tena famonjena sy hampamokatra ny fiainansika ka azahoantsika ny fiadanana sy hafaliana feno? Ireo ny fanontaniana tiany eglizy ho alaliantsika amin'ny alalan'ireo vakiteny telo izay arosony amintsika amin'izao Lahady fa 4 mandavataona zao. Ry kristiana hava malala, aoka zavany resaka miankina be dehibe amin'ireo no safidy ahafahasika miroso amin'ny départ vaovao. Raha mazava ny valitenitsika dia iroso lalindalina koa isika fandrindra amin'izao tao mpikatroana izao ka mitondratsika amin'ny congrès eucharistique. Ny bokin'ny Deutéronome mampivaky teny voalohany no mamaritra amintsika ny atao hoe mpaminany. Inona moa no ilana ny mpaminany eo amin'ny fiainantsika? Ny eglizy dia averimberina matetika reny sady mpampianatra mpaminany. Ny eglizy dia mpaminany araka ny famaritana ny atao hoe mpaminany izay efa naverimberisika teto. Ny mpaminany sy hoe mahafantatra ny ho avy ho isika, fa ny mpaminany matoa izy mahafantatra ny ho avy dia mahalala ny sitrak'Andriamanitra ary mampita an'izay sitrak'Andriamanitra izay amin'ny mpiarabelona aminy, ka ny fiainany manontolo dia ao amin'Andriamanitra miaraka aminy ary ao aminy ary amin'ny alalany no fiainany manontolo, ary izay ny dikany hoe mitoetra ao amin'Andriamanitra. Ny olom-paminany zany dia olona mitoetra tanteraka ao amin'Andriamanitra. Izany indrindra ry kristiana havana no azo lazaina fa tsy misy amin'izao andro iainantsika izao, tsy misy koa indrisy tamin'ny fotoana izay nahatonga ny vahoaka ny monomonina tamin'Andriamanitra araky ny vakiteny voalohany. Tsy hoe sy nanao ny asany Moizy, fa maro ny olana nisy tamin'izany fotoana izany ka tsy arany intsony ny niatrika azy. Mampasiahy izao andro misy asika izao zany, ka io no mahatonga asika manao an'izao synody zao ary miatrika ny congrès eucharistique mba ho hisy vavolombelona mpaminany manambara ny sitrak'Andriamanitra eo anivon'ny fiainantsika, ka ahatonga asika hitoetra ao amin'Andriamanitra ka anana fiainana eukaristika vokatry ny fibebahana marina. Andriamanitra nilaza tamin'ny Moizy amin'ny vakiteny voalohany manao hoe anangana mpaminany anankiray tahakay eo afovoanao, eo amin'ny ray firenena aminao ny tompo Andriamanitra ao. Ny mpaminany dia ilay mpitondra ny tenin'Andriamanitra, mampita ny hafany mba hanova ny fiainantsika ka anana fitondratena araky ny lalàn'Andriamanitra sy ny teniny, ka amin'izay irindra sy lamina ny fiainantsika raha mihaino ny feony isika. Izany no azo lazaina fa baba ray manampy ny olona eo anivon'ny fianakaviana, ka izay no mahatonga antsika amin'izao fanomboan'ny taona zao mba ho hisy baba, ho hisy ray tokoa eo anivon'ny fianakaviana. Araka ny voalazantsika matetika, ny fianakaviana lazaina eto dia tsy miankonana ao an-trano ihany, fa ny fianakaviana dia izay ankohonam-piainana mampivondrona olona maromaro, ka ny faratampony dia ny firenena mila baba
ny firenena, mila ray ny firenena, mila mpaminany mitarika azy ny fianakaviana ka hatramin'ny firenena, mila ray, mila baba mahafoy ho an'ny fianakaviana. Kara anararoatra izao vanim-potoana izao sika, andalina ny finoansika ahay eny ny feon'Andriamanitra tahaka ny nataon'ireo vahoaka tamin'izany fotoana izany, ka nasapy izy ireo fa toteny teo amin'ny vahoaka i Jesosy, izy no any mpaminany ka ingany mba ho hisy olona tahaka izany koa eo anivon'ny fiainansika. Ny eglizy mpaminany dia andrasasika mba ho toraka izany koa ho toteny, izany ihany koa no andrasana amintsika tsirairay avy vita batemy ka hamokatra tahaka ny Jesosy, izany koa ny andrasana amin'ny ray baba ho toteny eo amin'ny ankohonana, amin'ny fianakaviana, amin'ny faritra misy azy amin'ny tanindrazana. Aza gaga arisika fa misy ny tsy manao ny dingana irosona amin'ny lalindalina koa, maro ny mihaino sy natoky ny fampianarana nataon'i Jesosy, fa misy amin'izy ireo sy nanao ny dingana sy nandray mba hanova fitondran-tena. Maro koa ireo mety mitory an'i Kristy nefa mety mivily lalana ihany koa. Ny zavatra tadiavina amintsika mba ahafahasika tokoa hitoetra ao amin'i Jesosy araka ny lazaisika teo dia ny fibebahana, ka rehefa mibebaka isika ka mahafantatra ny sitrak'Andriamanitra dia hanao safidy matotra ka amin'izay andesy izay rehetra mety anakasakana antsika. Raha sy izany sy resika ny lojikan'izao tontolo izao izay tady andrapaka sika misy araka ny fantatra sika ny zavatra manjoa misy eo anivon'ny eglizy izay tady idira ny lojikan'izao tontolo izao. Aza gaga arisika raha mifanapotika, raha rava ny fianakaviana maro noho izay sy mametraka ny safidy matotra hitoetra ao amin'i Jesosy izay. Ensika tamin'ny evanjely fa ny demony dia nanaiky an'i Jesosy ka natonga an'i Jesosy nilaza hoe mivoa amin'io lehilahy io anao, ka nakato an'i Jesosy ny fanahy maloto satria tena manana fahefana tokoa i Jesosy, sy hoe amin'ny teniny ihany fa amin'ny ataony, amin'ny asany. Nanaiky azy ny demony ka niala tamin'ilay olona, taitra ny olona rehetra nahita izany satria na dia ny fanahy maloto azy nanaiky azy. Fa fianarana ao antsika izay zavatra ambaran'ny evanjely izay, ka aoka arisika ahasapa fa ao amin'i Jesosy na dia mafy aza ny afisiky ny demony sy ny sisa dia afaka mandresy isika satria Jesosy nandresy. Ary izay raha teo no ambaran'ny masin-dahapoly amin'izao lahady faefatra izao, raha miombona mitombo tokoa isika ka hikasaka mandrakariva ny momba azy dia andresy. Izany hoe aoka ny fiainantsika manontoro ho zary fiahina sy fiderahana azy ary ahatonga ny tompo eo anivon'ny fiainantsika ka ahatonga antsika hitoetra ao aminy ka ankalaza azy isika ary hitondra azy eo manodidina antsika. Ary izay no mahatonga antsika ho mpaminany. Manana modely isika, manana mpivavaka ho isika mitovy amin'izany mpaminany voalaza zany sy izy izany fa i Lucien Botovasoa, i Victoire Rasomanarivo samy ray aman-dreny toteny teo anivon'ny fiarahamonin'izy ireo, tena mpaminany tokoa ka oka ho sapasika. Fa na i Lucien na i Victoire dia tao amin'ny Eucharistie no nanovozan'izy ireo izany arena lehibe izany ka natonga azy ho tena ray aman-dreny toteny eo amin'ny mpiarabelona. Azo sika onona tsara ry kristiana ava malala amin'izao ny antony anaovasika ny kongresy eucharistika mba anaovasika ihany koa ny experience izay nataony ary Victoire sy Lucien, sy andro ny andro fankalazana nefa isika fa izao vanim-potoana fiomanantsika izao no oka anao izay experience izay isika, anararoatra ny fiofanana sy ny fandalinana sy ny vavaka maro isan-karazany araka ny sokazy misy isika. Mila mpaminany tahaka ny Lucien, tahaka ny Victoire zao andro sika izao, anavitra ny ty tanindrazasika ty, anavitra ny fiainansika, anavitra ny eglizy, anavitra ny diocese. Lehilahy marina i Lucien, vehivavy tsy misy olakolaka i Victoire, matoa mahantra ny firenena
firenena dia sy misy olo marina ho ineveka amin'ny 4 taony matetika amintsika. Tsy hoe tsy manan-kareny Madagasikara, manan-kareny izy fa mahantra olo marina, ka izay fahantrana amin'ny olo marina izay no miteraka fahantrana mikiky azy ankehitriny. Ka engany ho isy mpaminany tokoa avy ao amin'ny tetandrazasika ity, ary manana modely isika ho isika teo, sady engany izy ireo ivavaka ansika amin'izao andro sarotra sy mangidy amintsika zao, ka izy nampesika amin'ny fiarahandia ataosika makany amin'ny kongresy eukaristika izao, ka hitoetra ao amin'ny tompo sika. Ka raha mitoetra ao amin'ny tompo dia amokatra tokoa. Inona moa no mitoetra ho isika fa io fitondran-tena sika io mifanaraka amin'ny mahazanak'Andriamanitra sika. Ka raha mivelona ny mahazanak'Andriamanitra sika dia hita fivelarana eo amin'ny fiainansika. Oka sika fianakaviana eglizy kely hiara ivavaka andalina ny finoansika, ka tonga sika hiay mandrakariva ny momba ny tompo mba ho masina isika araka ny voalazan'ny masin-dahapolo. Masina isika raha eo anivosika Jesoa, arivo ny fiainansika, satria ampangina ny rasy i Jesoa, andresi ny rasy isika raha miombona amin'ny Jesoa. Amin'izay ireo manodidina ansika dia asapa ihany koa fa i Kristy ny tena fiainana, i Kristy ny lalana, i Kristy ny fahamarinana, ka samy ahazo asambarana sy afaliana isika. Aoka ry kristianina ava malala, aseho sika amin'ny fiainantsika fa niovy isika amin'ny alalan'ny fambolena, kolontsaina miezaka mikolokolo, fifandraisana amin'ny lafiny rehetra, ka ametraka tokoa ny fihavanana, lay soa toavina i matimatesa sika, fihavanana sady kristianina ny malagasy, ka ny fihavanana tokoa no anasitrana n'izao tontolo izao. Piray tampo anareo ziaby, ka amin'izay ho fianakaviam-ben'Andriamanitra isika, ka ifampisimbona, ifanasoa, ikasaka ny soa iombonana. Ry Jesoa Tompo, fahasoavana tokoa ny fionana aminao sy ny fiainona ny teninao, fahasoavana ny mahalalanao ary ny manaraka anao no asambara, satria mitoetra ao aminay ianao ary izahay ao aminao. Ka amin'izay dia amokatra tokoa ny fiainanay, ampio ary zahay. Ry Jesoa zokinay io, sy anompo zavatra hafa fa anompo anao ary iay anao eo amin'ny fiainanay, satria raha manao ny asan'Andriamanitra izahay dia mitoetra ao aminao, ary ny Andriamanitra no manao ny asanay ary manatanteraka ny sitraponao. Ianao no anatanteraka izay asa izay, ka raha anao no manatanteraka azy dia ho lavorary. Ka ampio ary zahay mba hiroso amin'ny lalindalina kokoa, hiaina ny finoanay, ka na ino kidona na ino kiatra dia hiroso lalindalina kokoa. Ampio ny ray rehetra sy ireo tompona andraikitra mba hakatahaka ny masinday Josefa, hirosaka amin'ny fianakaviana eglizy kely eny ny fahasoavana, ka zary ivy-toerana hitondra fivelarana tokoa ny fianakaviana rehetra. Ry Kristy zokinay io, efa nampafantarinao anay tokoa ny alehiben'ny asa nanrananao tetỳ an-tany, dia nandresy ny rasy izay mikiky anay, toy ireo aretina manapotika anay, koa mba hatovy sapanay sy sapan'ny olona mahita ny ataonay sy mandre ny teninay, fa ianao no any famonjena, ka andresy ny fanapotehana isan-karazany izay, vokatry ny fitiavatena, vokatry ny avinavina, vokatry ny lainga sy ny fitapitaka. Ireny no manapotika anay, ireny no aretina mikiky ny fiainanay, ka ingany mba ho mpaminany, manatanteraka ny sitrak'Andriamanitra tokoa izahay, manambara fa ianao ny lalana sy fahamarinana ary fiainana. Ry Jesoa Tompo, mitoera ry eo afovoanay, ka ianao no hampamokatra ny fiainanay, amin'izay na inona ataonay sy teninay dia mba fampitrahofana ny finoana sy ny fiainanay, ny fiainana andavanandro. Ry Masiny Maria renin'ny eglizy io, Masinday Josefa ray mpitaizan'i Jesoa, mpiaro ny eglizy eran-tany, mivavao an'ny fianakaviana, mivavao an'ny ray rehetra sy izay tompona andraikitra eo anivon'ny ankohonana, mba hatsapa tokoa ny vocation izay nandran'Andriamanitra azy, na eo anivon'ny fianakaviana na eo anivon'ny fiarahamonina. Aoka tanteraka izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika, noho izy roa tsika sandry vaky.
fiasantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no tany ketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous, délivre-nous de tout. Fa sisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no itoatsika sandovaky. Siasantsika miaraka aminy. Fa olo raika atikoatran'isika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, tsy misy hevitrevitra. Ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara ran'olotra ny ainy, olo raika. Ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy dia sambatra antsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao son excellence Monseigneur Benjamin Marc Caramarson eto amin'ny radio Fania.